Petite. Soudain, ça me prend comme un coup de savate dans les burnes. Et si je me plantais? Je suis malade. Je m'emmêle les crayons parfois. Et si j'avais inventé toute cette histoire? Si j'étais devenu réellement cintré, comme ils ont toujours dit? Un dingue. Ya. Je dois être sûr de mon coup. Safidy ny lesy iny lalana iny satria izay mba tiany ny handao ilay olon-tiany. Ndao ary fa lalana ka tsy misy tsiny, inoako fa tsy nenina izy ankehitriny. Safidy ny mantsy ny nandao tamin'iny satria sampany tsy dia marika amin'ny faniriany. Aleo lasa tsiaro ny vita fahiny, dia loza ny taperina eto ilay tantara satria efa kovo fa tsy ho anjara. Narafitra ho amin'ny letsy ny hatsara tarehy, saingy indrisy fa tsy misy aminy hatsaram-panahy. Tsy misy azoko atao raha tsy hoe handao satria fitia hono ka tsy kilalao. Ka hoentina amin'izay tianao hatao. Ny fitiavana no avo indrindra raha tsy fantatrao. Endrika ivelany fotsiny ny hatsarana, saingy indrisy fa ny ao ambadiky ny hatsarana kay mianarana. Ndao zoro ny lalana nofidinao ry kala, ary ny sampana tsy eo ilay lalana, fa izaho sy ianao tsy natao hiara-dalana. Aleo ny momba anao halaviriko, dia aleo ilay sambo nitondra ny fitiavantsika ho avariko. Tsy fombako ny malahelo fitia rava sanatria, satria sampany tsy dia misy fo mitia. Adinoy sy fafana antsika roa dry, satria ny foko efa niferina. Ilay raosy maina no aleoko lemana, satria inoako fa hitondra fitiavana ka hamelana. Tairo havalono any ilay pety, tsy olana fa za le maditra dia ianao le hendry. Fitia tsy anjara iny ka tsisy kôzy, veloma fa ny antsika no raikitra ho pôzy. Soa ihany ny fitiavantsika nijanona hatreo, satria za nikiva fa ianao leo. Ka aleo faranana hatreo ilay fitia tsisy mamy fa mankaleo. Te hitia azy ihany aho fa tsa Sao mantsy tiany momba anah. Niezaka nitia azy aho fa tsy tsapany. Teo ankilany foana fa tsy fantany. Nitia sy nanaja azy aho fa tsy mba tadidiny. Tsy afa-kiaraka amiko hono izy fa iny ny safidiny. Na dia za aza ny taloha tsy akakilagy ny fa safidiny avokoa. Satria za fa ela no nizatra aretim-po. Dia aleo faranana hatreo ny momba antsika roa. Lozanao aho tsy olana satria ny foko efa mifatorana. Terre fa tsisy quoi satria za mbola misy rahalahy mbola misy an'i Da. Teo akaikiny aho hatrizay fa adino dia lasa olon-kafa indray ny fihiny satria izay tsy afaka nifankatia. Dia naleoko nanoratra am-pitiavana an'ity kôzy ity satria izay roa tsy afaky niara-dia. Terre f'ianao marivo dia izaho lalina, ianao atoandro dia izaho alina. Terre f'ianao mpandresy dia izaho lehilahy dia miarina. Izaho biby dia ianao olona fa tsy mahay miaina. Ya. Aleo ty tasy tara saika ameko azy ty tsy omena. Aleo ny foko fefena satria ny fitia tsy mba azo terena. De leoko mampionon-tena, safidy no nisintaka de leo ekena. De leoko nandray penina, anoratako taratasy ho azy mba tsy hanenina. Satria ny fo sy ny saiko efa badena. Lozanao mafy fa ny herin-tsaiko mbola mafy tsy afenina. De leoko mitazam-potsiny anao ndray radem. Satria feno ny fo de tsy hitako tsony ze teneiny. Raha tsy mirary soa azy hatrany, zay mba azoko ozina azy androany. Aza mitanondrika, aza mitomany, safidiny iny lalana izorany iny. Andao ary fa lalana fa tsisy tsiny. Sy doka ny endrikao ivelany haka babo taraiky. Bikan'ny reny kay fitaka zay aho vao miaiky. Mpindrana fa tsy tompon'ny fanalahidiny. Ka tsy afaka ny hanakana izay safidiny. Dia aleo hijanona ho arery ny ngidiny. Tairo andao fa lalana, satria eto ny antsika mizara roa ny sampanana. Ny anao ankavia dia ny ahy ankavanana. Tontolo roa samy hafa ny antsika ka aleo faranana. Ianao andrefana izaho atsinanana. Ianao tongotra fa izaho tanana. Tairo f'ianao mpanana dia izaho ilay ory tsy havany manana. Dia aleoko manala irery atam-bovy manety varambarana. Satria mozika sisa no mba namana. Foko te tia azy ity aleo sakanana. Satria izay roa tsy afaky ny ara-dalana. Dia aleo hijanona amin'izay. Za mantsy bandy voataizan'ny telo tsaray. Ka mety tsy hahafaly sy hahasambatra anao ny fisianay. Ya. MSA. Telo tsaray.